Faly miarahaba antsika jiaby mpagnaraka ny fandaharagna Feno Mpanakanto eto amin'ny Play Music. Managna vahiny ma antsika, tsy azovy zay fa Big Love. Faly miarahaba anao Big Love. Ya, miarahaba ny zokibe Dylan, de miarahaba anareo jiaby zay magnaraka ny page Feon'ny Mpanakanto. Yes I, Big Love M-Ton. Vognony hamaly zay question miboaka eo jiaby niany, voavaly jiaby. Yes. Ya, alohan'ny koragna moa, alohantsika hitandreny hira raiky akendriky aloha. Watch Big Love Anton Hoany zamaro raha naiza masidy vava mpatia be lasa agny rô. Marina maty zalahy zazamay. Losy laiza lavitra anao ivadiko, losy laiza lavitra anao ivadiko. Mahatsiaro anao za ato tsy tafandre, mahatsiaro anao za ato tsy tafandre. Mafy aminah eh. Tsaroako zaka fataonao za tambitamby mandray sariva. Anao nanda tsy mirasa dia ino raha tsy nataoko anao oh, vade. Mipodiane vadiko tiako, ie vadiko tiako. Zako namanao oh, oh. Namanao oh, zao oh. Zako namanao oh, oh. Mipodiane vadiko tiako, ie vadiko tiako. Zako namanao oh, oh. Namanao oh, zao oh. Zako namanao oh, oh. Ya, drakidraky miomam-potaka zegny e, tonga de vavany. Voalohany indrindra Big Love, azo marigny ma tegna agnaranao? Nom-nakà agnaty karapanondro tsy mahitsy Jean Paul, fa nom d'artiste, nom de scène ambarandreo izy Big Love M-Ton, fa tegna agnarana agnarako agnatin'ny karapanondronakà ao tsy mahitsy Jean Paul. Ya, zegny ny agnarany zegny tsy mahitsy Jean Paul. De olo avy aiza moa i? Za olo faritra Atsinanana agny, boaka Andapa. Boaka Andapa agny zegny. Teratany Andapa fa tonga ta Diego. Teto no nahatonga anao zegny? Ya, ta Diego teto. Teto zegny nanombohan'le inspiration nanomboka nihiragna zegny? Ya, fa teto mihitsy za vao commencé. De efa navy nisy fotoagna ve nandeha tan-tanindrazagna, nandeha t'Andapa, ohatrohatra hoe niala teto nandeha tagny? Ya, fa nisy fotoagna nandeha tagny hely fa tsy dia araiky prévenu be zay le dia tagny fa nisy dia tampotampoka de tsara raha. Tsy lamoziky ndraiky zegny nandianana? Tsy lamoziky. Ya. Magnaraka zegny Big Love ve efa manambady? Manambady? Ya. Ya, fa misy an-tragno. Raha azoko tsara zegny izy koa fa misy dikazay koa fa misy le zanaka. Ya, za magnana zanaka fa tsy le vadiko an-tragno. Ya, azoko fantarigny ve firy taogno lehilahy? Za? Ya. Za zo angala 31 amy décembre ary. Ya. Magnaraka zegny, afaka mba tantarainao fohifohy aminay mpitandregny agny hoe taia ma nahavian'ny hoe Big Love M-Ton? Le Big Love M-Ton io zany izy io inspiration fankafizana hiram-pitiavana fô, fa izy taloha zegny izy nataoko juste Big Love de tafara commence tamin'ny 2020 za nagnano nanohy izy nataoko Big Love M-Ton fa fôtony nanohizako izy de marobe zegny le agnaranan'olo fa Big Love même à Mada eto na ivelany agny fa maro agnarana mitovy de même za tompony koa fa mande mitsakarakara momba ny rahanakahy amy youtube, za koa tsy midriky amin'ny chaîne-nakah ao, somary mijalijaly zay za mizaha izy fôtony raha juste Big Love, Big Love io tapeko, Big Love amizay maro miranty io de nanohizako izy amy taogno amizay. Nasianao mampiavaka izy hely zegny. Ya, igny izy mba tsy mijaly le olo mitady izy mba tsy mijaly koa za tompony. Karaha zay. Efa misy firy ny audio sy ny clip zay navoakanao nandritrin'izay fotoagna elaela zay? Clip-nakahy dônko izy raha amizay nanaovako izy mety mbola 12 ou 11 farany. Ary ny audio zegny? Ouh! Audio Fa maro. Fa maro izy agnaty machine an-tragno. De magnarakaraka zegny, hira tegna hoe nahafantarako anao, anareo ndraiky nisy feat niarahanao tamin'i Bergany. Moa ve afaka mba tantarainao aminay le fandehan'le histoire igny? Fôtony hitako tegna hoe tamin'ny fotoagna igny hitako tegna ni-lancé be le hira igny, ya. Izy igny efa tia sarika boka titren'ny hira igny. Izy zegny ka inspiration-nakà nandalo nahy teo fô namorognako le hira fa tsisy hoe ary raha mety iaignan'ny olo amy fiarahamoniny fô. Nandalovanao ve le cas? Ah, tsy nandalovako. Tsy nandalovanao? Tsy nandalovako. Fa raha hoe inspiration nandalo zegny de aleontsika hoe. Tahiriko amizay izy. De fomba karakôry amizay zegny nahitanao ny Belgany igny izy? Ya. Fomba karakôry zegny le nifanojoenareo nahaizanao hoe ah aleontsika hagnano hira ty? Belgany, Belgany, ataoko hoe ataoko ex-nakà, ex-nakà izy amizao fa tamin'ny fotoagnan'izay nagnano hira igny zay niaraka. Tegna hoe niaraka zegny anareo tamin'ny fotoagnan'igny zegny? Niaraka zay fa tsy tragno araiky. Ah, ya. De teo amizay nanonga ny inspiration aleontsika hoe hagnano hira ty. Hira fa vitako maquette jusqu'à feon'ny viavy jiaby efa vitako maquette de d'après amizay zah nagnano rabe izy karakôry volagniko hira ty koa ataontsika atao fotoagna. Nalaignilaigny zay izy nagnano izy fôtony le tsy dia niadiady taminazy le hira de karazan-draha nifôrifôrsena fô izy nagnano izy de d'après izy lancegny amizay io izy vao tiany le hira ataoko. De magnarakaraka zegny Big Love, efa navy nampisaoma zegny anao sa mbola sambany na karaha? Efa matetitetiky zegny? Tsy lazaina matetiky be fa mandeha mampisaoma. Ya, de faritra ia aby no tegna? Antsalaka, raha Antankorera, faritry zao fa de Diego ville eto fa nampisaoma teto. Efa teto koa anao zay? Ya. De efa avy niboaka ivelan'ny faritry misy antsika ty zegny? Ambanja. Ambanja, efa tagny anao zegny? Efa nampisaoma tagny? Efa t'Ambanja. Efa misy programme koa vinavinaigny Ambanja. Ya. De oviana ny feat magnaraka? Magnana eritreritry ve anao hoe hihira amin'ny mpanakanto hafa ankoatran'ny Belgany? Ya, efa misy featuring-nakà amin'olo fa mbola tsy naboaka izy. Mbola tsy miboaka zegny izy? Miandry le fivoahany zegny antsika zao ty. Fotoagna io fo dônko amoahana izy. Karaha. Magnarakaraka zegny Big Love, aiza moa tany hoe toeragna agnanaovanao agnamboara le hiranao jiaby aby regny? Tany fagnamboarako hira studio regny fô matetiky somaiko regny. À Diego eto fô zay jiaby? À Diego eto fô, amin'ny Madec de Josy Prod. Josy. Diego eto. Za ihany malalaka amindreo io fô zegny. Andehananao. Ya, anaovako. De magnarakaraka zegny, anao ve no mamorogno hiranao sa mivanga hira na karakaraha zegny? Hatreto aloha mbola tsy nivanga, mbola antsika mamorogno. Mbola anao Antsika zegny? magnano raha jiaby. Fa izy texte jiaby kôfa vita igny indesigny amin'ny studio fa ndraindraiky koa misy mitendry riddim. Karaha zay. Riddim io tindrena indesigny vocalena amin'ny studio. Karaha zay. De miara-miasa amin'ny le beatmaker nambaranao teo zegny. Magnaraka. Magnana fandaharam-potoagna ve anao amin'ny izy araka volagninao teo hoe misy programme tournée atao tsy ela. De mety aia ny agnanaovantsika izy io? Ambanja. Ambanja. Am'le firy? Izy mbola tsy ni-confirmé tsara fa misy filoteur efa agny de miambiny confirmation mbô matotry tsara izy. Mbola agny aloha izy io hatreto ny programme. Magnarakaraka zegny koa, ino ny hira tegna ankafizinao am'le hiranao jiaby zegny? Anakahy tegna ankafiziko le efa niboaka. Ny anahy le tsy endriky miboaka fa hoe ty zegny hira raiky hoe ah tegna hoe tiako hirana araiky nataoko ty. Rano sy vary. Rano sy vary? Misy araiky naboakako izy io, zokizoky love zegny agny rano sy vary titre. Ia, mbola vao tsy ela sa? Donc eo ho eo amin'ny 3 mois ou 4 mois niboahany. Nanomboko tamin'ny taogno ombiagna anao nanomboko nidriky tamin'ny resaka sehatry ny mozika? Nanomboko 2016, 2016 commence nidriky studio voalohany, tamizay zay mbola tsy endriky nidriky hoe ande atao fitadiavam-bôla ma izy ty sa de raha karazan-draha sômasôma fô izy tamizay fa tsy endriky natao ande hitadiavam-bôla. Ia, de asa mbola tadidinao ve studio nandehananao voalohany tamizay fotoagna? Fa studio naka Josy io edy. Efa Josy? Josy edy ny olo voalohany zahako fa taminazy tô de. Big up ho an'i Josy. Yes I, big up mon frère. Ia, fanontaniana faramparany Big Love, mba ino ma fagniriagna maventy tianao tanteraka aminao afarafara agny amy resaka lamoziky ty? Izy io boka zegny olo kôfa nagnano raha raiky misy tanjona fô atao. De mba fagniriàgnako ho lasa artiste malaza karaha olo jiaby io fa hatreto mbola miady e, miady mafy tegna miady miady mary. Irariagna mbô ho tonga amin'ny tanjona Tonga amin'ny. De magnaraka, nisy mpankafy araiky nivolagna taminakahy hoe izy karaha mbô mety hoy izy mangataka anao mba hagnano a capella zegny izy, izy karaha mbô mety. Zay hira hoe tianao hoe atao a capella. Ok. Anao ndraiky za fôgna miaraka anazy isaka mausolée hiala anao vady tsy ataoko zisaka farany anao ndraiky za fôgna miaraka anazy isaka mausolée na môra na sarotry za hiaritry zisaka farany. Ya, merci. Efa niboaka ve i hira zegny sa? Zegny le rano sy vary. Ah, zay le ankafizinao be igny. De hafatranao ho an'ny mpankafy ary Big Love? Hafatra ho an'ny mpankafy, merci, merci beaucoup mankafy fa enga anie hankafy zisk'amy farany fa ny tegnanay tsy mitsahatra, tsy mitsahatra magnano raha ho tianareo fa mankafy, mahay mankafy mahay mankafy fô koa anareo bôkô fô ho an'izay mbola tsy mankafy ndray andro agny izy tsy maintsy hankafy fô, ia ka tsy maty ny aigny raha mitohy fô, karaha zay. Ya, misaotra anao Big Love namaly antso nivahiny tato amin'ny fandaharana Feon'ny Mpanakanto. Ho anareo izay organisateur manana menimeny hikaiky azy, apetraka any amin'ny faran'ny vidéo ny laharana mety azahoana izy. Misaotra anao Big Love ary misaotra anareo mpagnaraka ny fandaharana Feon'ny Mpanakanto naharaka nitandregny nizaha jusqu'à amin'ny farany. Merci. Yes sir, Big Love and Tony. Komisy andratsaravanao zaha agny souvenir namiako anao igny f'izahava e. Arô.